Omaly kosa no nivoaka ny lisitry'ireo afaka tamin'ny fifaninanana ho mpiasan'ny fadintseranana. Maro ireo mpifaninana no tonga nijery ny anaran'izy ireo tetsy amin'ny lisitra navoaka ny fadintseranana tetsy amin'ny foibe ny tetsy Ankadifotsy io maraina io. Tonga nijery ny anarany tetsy Ankadifotsy misy ny biraon'ny fadintseranana ireo kandida nandray anjara tamin'ny fifaninanana ho mpiasan'ny fadintseranana. Ny ankamaroan'ireo nanontaniana no tsy afaka tamin'ity fifaninanana ity. En général, c'est transparent, c'est une observateur. Misy olona fantatra nanao sa mbola andalo sivana orala ireo afaka tamin'ity fifaninanana ity ho an'ny inspecteur de douane ka ho an'ny fifaninanana mivantana dia 420 amin'ireo 130 afaka amin'izao admissibilité izao no voaray ho mpiasan'ny fadintseranana raha toa ka ny 9 amin'ireo 9 afaka no raisina amin'ireo nanao concours professionnel. Tsy mandalo sivana intsony kosa ireo fifaninanana hafa. 20 no afaka tamin'ny fifaninanana ho contrôleur de douane tamin'ny fifaninanana mivantana ary 13 tamin'ny concours professionnel raha toa ka 20 no tokony ho raisina. Ny isa 70 kosa ireo afaka tamin'ny fifaninanana agent de constatation ary tsy nisy afaka tamin'ny fifaninanana professionnel raha toa ka 10 no tokony ho raisina tamin'izany. Nahatratra 20 kosa no afaka tamin'ny fifaninanana agent d'encadrement ary ny 10 no afaka tamin'ny fifaninanana professionnel raha toa ka 20 no tokony ho raisina. Tsy ahivina fa tamin'ny volana Jolay no nanatanterahana ny présélection tamin'ity fifaninanana ity ary naverina izany ny volana Aogositra 12 sy 20 teo ary tamin'ny volana Febroary 17 sy 20 lasa teo kosa no nanatanterahana ny admissibilité. Eo amin'ny tontolo ny serasera kosa indray dia ho fitandrona ny filaminam-bahoaka sy ny fandriam-pahalemana indrindra fa taorino ny tranga afakana-kery ny farany teo dia nanamafy ny avy eo anivo ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra sy ny artek izay manam-pahefana mandrindra ny sehatra ny fifandraisan-davitra fa tokony ho fantatra avokoa ny tompon'ny larana finday miasa. Raha ny voalazan'ny lalàna dia tsy azo atao ny mivarotra karta sy mairay amin'ny mpanjifa raha tsy raisina ny laharan'ny karapanondry ny mpividy sy ny anarany mazava tsara. Voalaza fa tokony ho tapahana ny lahara tarby izay tsy fantatra ny tompony.